Aterina indray ny arava toko lasy toko vavy. Manasa anao ihany koa anaraka ny fandaharantsika hatramin'ny farany. Ho an'ny androany dia nitrangana aretina antsoina hoe leucémie myeloïde chronique. Io indray no ampahafantarina anao. Karazana aretina toy inona izany a, nitaova inona ihany koa no tena vonjy. Ovaliana aminao atao anatin'ity fanadihadiana ity izay fantaniana izay. Aretina mpahazo ny sela no antsoina hoe syndrome myeloprolifératif. Iresaka tsika androany momba ny atao hoe syndrome myeloprolifératif. Ny raha moa izany ny sela ao anaty raha, ny raha antsika olombelona io, dia raha mikoriana anaty lalandray io a, dia misy sela anankitelo lehibe no manamboatra azy a, dia ny sela mena, ny sela fotsy a, dia ny plakety. Ireo sela any anaty raha ireo a, dia any anatiny atao hoe moelle osseuse, na ny tsoka any anaty taolana, ny tsoka mena any anaty taolana no mamorona azy. Io moelle osseuse io a dia mamorona sela karazany roa lehibe, dia misy ny atao hoe lignée myeloïde izay mamorona ny sela mena, ny plakety sanguine, dia ny sela fotsy rehetra afa-tsy ny lymphocyte. Dia misy ny atao hoe lignée lymphoïde izay mamorona ny lymphocyte. Ka le syndrome myeloprolifératif izany a dia homamiadany raha miainga avy ao amin'ny le lignée myeloïde fa tsy diran'ny lymphoïde mihitsy. Misy karazany maromaro ny aretina tafiditra ao anatin'ity sokajy ity. Misy groupina aretina, misy fikambanana aretina eo amin'ny efatra eo no manome an'ity atao hoe syndrome myeloprolifératif ity izay ho hitantsika tsirairay avy moa amin'ny manaraka. Dia ny misy ny atao hoe leucémie myeloïde chronique na ny LMC. Misy ny atao hoe maladie de Vaquez na polyglobulie primitif de Vaquez. Misy ny atao hoe thrombocytémie essentielle, dia misy ny atao hoe myelofibrose primitive na splenomegalie myeloïde. Arakaraka ny sela voankasiky ny aretina no hamaritana ny tranga mahazo marary. Ny raisan'ireo aretina ireo a dia isany samy syndrome myeloprolifératif. Ny syndrome myeloprolifératif a dia mety miaraka mivongatra be daholo ireo sela rehetrarehetra ireo a. Marina fohatra hoe raha miresaka LMC zao dia hoe ny neutrophile ny tena prédomine, fa na izany ary mety hiakatra koa ny tahan'ny sela mena, hiakatra koa ny tahan'ny plakety ao anaty raha. Raha miresaka maladie de Vaquez zao dia marina fa ny sela mena no globule rouge no prédomine ao anatiny, fa mety hiakatra koa ny sela fotsy a, dia miakatra ihany koa ny plakety. Raha ny maladie de Vaquez a dia ny sela mena no prédomine kokoa. Raha ny thrombocytémie essentielle dia ny plakety a. Ny karazany antsoina hoe leucémie myeloïde chronique na ny LMC no ampahafantarina antsika androany. Ho jerentsika androany izany a dia ny voalohany dia natao hoe leucémie myeloïde chronique na LMC. Inona moa ny LMC? Ny LMC izany a dia ao anatiny atao hoe syndrome myeloprolifératif, izany hoe homamiada hémopathie maligne, homamiadany raha izay évolution chronique ary mipredomine kokoa amin'ny sela fotsy na ny polynucléaire neutrophile. Tsy manaranaka ny LMC. Na izany azy, mety hivadika ho mamiadany iray efa sarotra tsabony na leucémie aiguë izy raha toa ka tara ny fitsabony. Io a tsy aretina manaranaka fa azo tatỳ aoriana io. Misy événement niseho fotsiny tany anaty cellule tany dia nahatonga an'izay fisian'izay lasa mifamatika le chromosome, misy mifamatika zany le izy dia mamia an'ilay chromosome Philadelphie. Izay examen izay zany a dia amin'ny alalan'ny fi le tsoka nalaina iny a no ahitana an'izay. Ty aretin'ity zany ny syndrome myeloprolifératif fa na ny LMC na ny thrombocytémie essentielle na ny Vaquez na ny splenomegalie myeloïde dia mety raha tsy voatsabo dia fara amin'ny leucémie aiguë daholo, lasany amin'ilay forme tena grave be izany. Izay ny fifaran'ireo aretin'ireo. Ny sela fotsy no tena lasibatry ny LMC. Raha iresaka LMC manokana tsika dia ny LMC a dia syndrome myeloprolifératif fa mahazo prédominance kokoa amin'ny atao hoe lignée granuleuse, izany hoe le mamia an'ilay sela fotsy a atao hoe polynucléaire neutrophile. Azo tsaboana tsara izy ary efa misy ny fanafody ahafahana manao izany amin'izao.
Ny mampiavaka ny TLMCT raha taloha dia l'évolution en fait dans le terme médical on dit évolution fatale taloha zany mahafaty foana raha voatratra ny aretina ity fa amin'izao fotoana izao efa misy kosa nefa fanafody izay mahasitrany tanteraka ary azo lazaina zany fa lasa guérissable ity LMC ity tsisy atahorana intsony zany amin'izao fotoana izao. Mety ho hitatsina amin'ny alalan'ny fitiliana ny LMC. Ny fomba fisehony zany dia mitaky ny syndrome myeloproliferatif rehetra ndraindray izy aloha dia hita ho azy sistematika découverte sistematika moa fiteniny mpitsabo azy a nanao bilan fotsiny ianao a dia ny hita hoe mahay ohatra mety tady anao ohatra misy areto mampanahy ianao zany. Faharoa ny taona mahazo azy zany a dia raha hoaniny any an-dafo moa dia eo amin'ny any amin'ny efapolo taona dimampolo taona nitratra nyity aretindeha aretin'olodehibe zany fa eto amintsika dia ny tanora ary koa ny ankizy dia mety ho tratra nyity leucémie myeloïde chronique ity. Toy izao kosa ny fisehony eo amin'ny olona voany. Manomboka ohatra ny hoe reradreraka amin'ny vatan'ilay olona malala ikiomana izy a mema izy a mety ho matsiaro misy mavesabesatra ao amin'ny kibony ao a na mety koa mety ho fisehony koa dia mety hoe marary ny vanontolana fa manao an'ilay krizina goty moa zany hoe misy manao mame hyperuricémie izay mantsy ti nitony syndrome myeloproliferatif tony na koa mety mifisehona aretina koa mety izy io dia tratra n'ilay atao hoe priapisma zany hoe ny priapisma moa dia ny mahalehilahy zany eo am'lehilahy zy mitratra zay fotoana zay mienjana la mahalehilahy iny a fa érection zany a involontaire douloureuse no fiteny an'izay mety ho izay zavatra ray zany a no zavatra miseho voalohany mampamahana zany hoe andao anatina mpitsabo a dia anao analyzy dia rehefa anatrehan'izay trangana aretina zay moa rehefa favinatina mpitsabo zany a dia amin'ny fitohy an'ilay aretina rehefa fase d'état amin'izay a dia mireraka ilay marary misy miaccenté zany la altération de l'état général mety isy fanaviana izy a ary indrindraindrindra mivoto ny ao amin'ny ilany akavia ao la taova atao hoe ary na raty misy asaizana atao hoe splenomegale mivoto io splenomegale io a mivoto io raty io zany a dia izay no tena afantarana any ty aretina ty dia mahatonga ny dokotera amin'izy a tena anoratra analyzy a na angataka amin'ny alalan'ny fitiliana samihafa no ahafahana manamarina fahavoan'ny leucémie myeloïde chronique ny olona iray. Hita amin'izany isan'ireo sela fotsy raha toa ka araka ny tokony ho izy na mihoatra. Ny diagnostic zany dia tsy maintsy manao analyzy aloha anankiray rehefa ao anatrehan'izay tranga zay zany hoe reradreraka ilay marary a mitsapa ilay dokotera dia mahita fifotosana ao amin'ny ilany akavia dia mangataka izy na mangataka izy aloha ekografia iferifena nina lay ao amin'ny ilany akavia amin'ny taovao dia mahita tokoa izy hoe tena ngeza lay taovao lay ary zany hoe misy splenomegale dia mangataka amin'izay zany izy analyzy ny raha lay numération formule sanguine na NFS na hémogramme izay efa nyresahantsika tany aloha tany. Ao amin'ny NFS io a dia inona ny zavatra hita ao? Hita ao zany fa amin'ny syndrome myeloproliferatif azy a izay mipredomine amin'ny sela fotsy en particulier amin'ny polynucléaire neutrophile dia miakatra be zany tahan'ny globule blanc ny sela fotsy ao anatin'ny raha raha normal ny tahan'ny sela fotsy ao anatin'ny tenan'olombelona eo amin'ny 4000 efatra arivo ka hatramin'ny ray alina 4000 10000 par millimètre cube ny tokony ho tahany amin'ity aretina ity dia mety manomboka hatrany mety mahatratra manomboka hatrany 200000 ka hatrany amin'ny 800000 par millimètre cube ny isany sela fotsy ao anatin'ny raha ao zay zany dia efa manaitra zay ny manaitra voalohany tena ambony be mihitsy ny taon'ny globule blanc tsy normal. Eo ihany koa ny fijerenantsoka. Mila manao analyzy hafa mba ahitana ny tena hoe hiconfirmena an'ilay diagnostika dia tsy maintsy manao mandalo amin'ilay atao hoe mijeriny ilay tsoka zay zany atao hoe médulogramme mélogramme inona no hitanao amin'ilay examena tsoka tsy dia mahita zavatra be loatra aloha amin'ilay examena tsoka fa mety ho hitanao a dia hitanao fa maro be tokoa zany manao atao hoe hyperplasia granulocytaire nyilay olona zany hoe la mamorina sela fotsy a dia milongatra be mihitsy any anaty tsoka any tena be dabe mihitsy izy tena ilaina an'la fijerena an'la tsoka dia misy examen anankiroa zay ngeza be zay tena miconfirmena diagnostika an'ity leucémie myeloïde chronique ty a dia misy ilay atao hoe examen cytogénétique amin'ny alalan'la tsoka io zany a dia anaovana an'izay examen hoe cytogénétique zay la examen cytogénétique io dia resaka manao étude anankiromosome
Io no, na anovana ny diagnostika ny ty leucémie myéloïde chronique ty. Mety hahatonga ny fahavakisan'ny arina ny rat raha toa ka tsy voatsabo ny LMC. Ny complication voalohany mety isy io amin'le fahangesan'le taova le ao amin'ny aty intra-abdominal le ao amin'ny ankavia io le raty a, io raty io mety ho vaky, mety ho anao rupture io, arasana tsotra vodona io dia mivaky na mivaky ho azy amin'izao fotsiny a, na manao an'ilay ataondra atao hoe infarctus splenitch. Faharoa manaraka an'izany a, le sela fotsy be loatra ny natra dia mety manetsina lalandra dia manome an'ilay ataon'ny mpitsabo hoe leucostase a, izay mety manetsina lalandra any amin'ny tratra, zany hoe mandeha amboa any amin'ny poumon any zany izy a, na any amin'ny atidoany a, dia na koa io lay mandeha any amin'ny mahalehilahy, io lay mahatonga mampienjana an'lay mahalehilahy zany amin'izao, satria mitsesina lay lalandraha makany, mitsesika any lay sela be da be, be loatra lay sela fotsy. Miteraka fitombon'ny sela fotsy miompampana ihany koa izy ary miaingana ny fivoaran'ny aretiny. Dia eo amin'ilay sela fotsy a, lasa be da be zany ny tahany sela fotsy a, dia betsaka koa ny ilay atao hoe polynucléaire neutrophile, kanefa na izany anaty izany a, dia misy a ilay ataon'ny mpitsabo hoe ataon'ny hématologiste hoe myélémie any anaty rà, izany hoe misy sela izay tsy tokony hitany anaty rà fa any anaty tsoka izay mamorona ny sela fotsy a, lasa noho n'ilay fitombony be da be dia lasa mandeha anaty rà avokoa izy, izay ilay atao hoe myélémie. Dia hitany anaty rà zany izay a, ary ilay myélémie io a dia atao hoe myélémie équilibré, satria mifandanja mihitsy any ny isan'le atao hoe cellule précurseur moa ny fitenyandreo, ohatra hoe misy cellule maromaro mantsy alohana tongavana ho sela fotsy anankiray hoe polynucléaire neutrophile mantsy, dia misy dingana maro andalovana any anaty tsoka any, mandalo étape cellulaire maro izy, dia reo rehetrareo dia hita daholo aty amin'ny raha, ary amin'ny quantité an'izany dia atao hoe quantité équilibré. Raha toa ka mbola tsy misy ny fitsaboana dia lasa leucémie aiguë izay mahafaty aingana ny LMC. Ty aretina ty dia mievolue naturellement rehefa tsy voatsabo izy a, dia mievolue ao amin'ny stade anankitelo. Le voalohany zany a, io le raha vao le ataonao diagnostic io izy vao manomboka, izay natao hoe LMC na hoe leucémie myéloïde chronique a en phase chronique, izay mihitsy ny fiantsoana azy zany a, leucémie LMC en phase chronique. Io zany a raha ohatra ka hoe tsy tsabonao na hoe tsy hitanao ny diagnostika, dia eo amin'ny efatra dimy taona eo a, dia mety tsy manena aloha ny efatra dimy taona fa mitombo be an'ilay selo anazy zany a, rehefa tsy miseho ilay complication teneniko teo, dia hivadika io ho lasan'ilay atao hoe LMC a en phase accéléré, izay ndray ny fiantsoana azy. LMC en phase chronique zany a, après 3-5 ans d'évolution dia lasa LMC accéléré, lasa reraka tapaka izy a, lasa voto be ndray ny kibony a, ngeza be ilay splenomegaly a, ataony analyse du sang, lasa misy cellule hafa be da be mipoitra anaty rà amin'izay, misy atao hoe eosinophilie, basophilie a, dia manomboka misy ilay ataon-dry zareo hoe blast, izay zany tena cellule jeune indrindra anaty tsokany a, tonga anaty rà hoe blast manomboka mipoitra izay. Raha mbola tsy voatsabo any amin'izay phase d'accélération izay le LMC a, dia lasa atao hoe phase LMC en phase d'acutisation, izany hoe amin'izay fotoana izay izy lasa hivadika leucémie aiguë, iny zany ilay évolution terminale iny, iny ilay farany. Lasa leucémie aiguë zany le homamiadana aiguë, le mahafaty aingana amin'ny homamiadan-dra. Dia amin'izay fotoana izay zany a, efa feno a atao hoe blast anaty rà, dia iny zany efa sarotra ny fitsaboana aminazy fa efa enjakenjana amin'iny farany iny. Misy ny fanafody mahasitrana hatrany amin'ny 500 ny LMC amin'izao, misy ihany koa ny fandraisana ny tanana ireo marary. Ny fitsaboana dia nivoatra be ilay izy a, dia nisy zany amin'izao taon'izao fanafody a mba mahavelom-panantenana, satria tena manome fahasitranana ny fa 500 mihitsy ny ty aretina ity amin'izao fotoan'izao. Fa eo anatrehy amina ankoatran'izay fitsaboana izay fa dia misy ihany koa zany ny atao hoe prise en charge moa. Ny prise en charge moa dia efa nanomboka tany amin'ilay fanaovana ny diagnostika, lay analyse isan-karazany ireny a, ny fanaovana an'ilay recherche na chromosome philadelphia sy ilay PCRBL, dia ny fandraisana tanana zany, satria rehefa miarokatra be moa cellule amin'ny syndrome myéloproliférative dia naraka ny teneniko teo a, dia miakatra be ny atao hoe acide urique anaty rà any, izay ilay hoe hyperuricémie, dia manome crisena goty, lasa ohatra ny hoe voangoty zany ilay marary, nefa en fait ilay izy a LMC ilay baziny ao, dia ny goty iny zany tsy maintsy tsaboana miaraka amin'ity LMC ity, miaraka amin'ilay leucémie, iny zany tsy maintsy raisana tanana koa
misy fanafody amena manokana zany analana an'le eksena sidoritra ao amin'ny vatan'le olona. Zay ny mamarana ny fiarahantsika ho an'ny androany. Mbola tsy mitsahatra ny maneho fisaorana antsika rehetra manjoy hatrany ny fandarana sarobidy amin'ny fahasalamana. Loha hevitra vaovao indray no mpahafantarana anao amin'ny fiarahantsika manaraka. Mandrapitafy indray ary tompoko lahy sy tompoko vavy.